Isy etsika anankiray antsoina hoe Madagascar Singapore Business Forum, izay mazava ho azy moa zany ohatrany hoe resaka fikaonandoa amin'ny maha forum azy zany, dia natao hikaonandoa zany a mikasika ny resaka fandrarana zany eo amin'ny Madagasikara sy ireo mpandraraha malagasy zany, na ny fandrarana eto Madagasikara zany sy ireo mpandraraha singapourianina. Mialatsiny am'le satria singapourien manko, dia angamba hoe singapourianina ny fanagasinany zany. Dia io hetsika izay atao any Singapour io amin'ny 2020 ny volana mai a, dia ho atrehan'ny Hery Rajaonarimampianina amin'ny mafilohan'ny repoblika azy. Mety hoe rahenoana ohatran'izao le izy de hoe ma normal zany, satria ao anatin'ny fivoizana zany an'le hoe promotion ny fisarihana ny mpampiasa vola, ny mpampiasa vola zany hoe ny investisseur ho avy eto Madagasikara, izay programa ny président de la république izay, ka hoe normal ny fandraisana anjara ny filohan'ny repoblika. Fa rehefa tena mijery ianao ao anatin'ilay antotantaratasy hoe inona moa zany le zavatra atao, le izy aloha tsy ofisialy mihitsy a, tsy hoe zany hoe ny fitondram-panjakana singapourianina ny miantso ny fitondram-panjakana malagasy a andehanao an'le hetsika, fa fikambanana any a Singapour zany, fikambanana mpandrarahana Singapour a Africa Business Group ao anatin'ilay antsoina hoe Singapour Business Federation zany a, any hoe federation singapourianina amin'izay resaka business na ny resaka fandrarahana izay a izay no mele olona miaina amin'ilay Singapour, izay no mikarakara zany miaraka amin'ny Madagascar Singapour Business Promotion orinasa izy io. De mazava ho azy zany miaraka amin'ny IGBM tsika eto Madagasikara, ny Economic Development Board of Madagascar, zany hoe ny birao amin'ny fampandrosoana ara-toekarena eto Madagasikara, le DBM le etsy amin'ny Antsahanarenina tamin'ny toerany TVM teo aloha. Zay zany Bintsoana Efson no ataontsika hoe mikarakara, zany hoe tsy hoe kory hoe fifandraisana eta zany io zavatra io, ka hoe tsy maintsy mila ny fandehana ny président de la république atsika any, fa resaka hetsika ara-toekarena ohatrany hoe karakarainy, ohatrany hoe ty amintsika zao ny chambre de commerce France Madagasikara mikarakara hetsika ty, de ho avy ve ny président François Hollande, na hoe ny chambre de commerce misy an'le chambre de commerce amerikanina sy malagasy eto amintsika, fa tsy mahavy an'ny Barack Obama mandeha makaty mihitsy zany, na ny inverse an'izay zany hoe mandeha makany Etats-Unis misy mikarakara de mandeha makany, satria samy ohatrany hoe initiative privé zany le izy, zay ny tiako apetraka ao anatin'le initiative privé miaingana Singapour ny arahany EDBM tsika eto Madagasikara zany a tamin'ireo fikambanany mpandraraha singapourianina ireo. Zay zany le izy amin'ny ankapeny, zay efa nazavana faharoa zay, de efa afahako milazantsika hoe ilaina ve sa tsy ny fandehana ny président de la république atsika makany amin'izany toerana izany, amin'ny fotsy miangatra ve, zay ve ny tena maika indrindra ho an'ity firenentsika ity. Vao eo tsika miresaka ny malaise sosial rehetra misy eto amin'ny firenena, vao eo tsika miresaka ny problema izay mitranga eto amin'ny firenena, de tena laharam-pahamehana tsy maintsy andehanana ve izany business forum mataony Madagasikara Singapour, tsy hoe etao a fa samy privé, zany hoe fa fikambana mpandraraha privé any Singapour zany no miaraka miasa amin'ny DBM aty Madagasikara manatotosa azy. Fa mbola mihoatra lavitra noho izay, itenenako anareo hoe de inona marina pertinansany zany fandehana ny Hery Rajaonarimampianina zany, ho tonga amina conclusion manko ary rehefa aveo azahoanareo an'le resako zany. De rehefa nijerevanao le programa zany hoe inona zany ny programa ho atao anatin'le izy, dia ny olona ataontsika hoe faratapony zany manatrika an'le izy ka mandray fitenenana milahatra amin'andriamatoa Hery Rajaonarimampianina zay président de la république de Madagasikara, tsy fanomezam-boninahitra an'le firenena mihitsy zany, de ny président ny Singapour Business Federation.
Federation. Zany hoe rehefa zoina zany dia ohatra ny hoe fikambanana mpandraraha anankiray zany any Singapour. Federation ny business any Singapour zany. Teo Siong Seng, zay ny anarany bintsoana izy io, zay no manao ny kabara. Mampiditra zany ao anaty leraha. Dia ny influencer rajonary mampianana ny mandray fiteneny satria moa izy zany president ny Republika ny Madagasikara. Zay ihany a, zay no mandray fitenenana ao anaty leva jerevanao zany le programa. Zany hoe tsy misy na dia mba ofisiel andeha ataontsika hoe ministre singapourianina aza mba manatrika an'le izy. Ministre zany rehefa tsy mitovy rang, tsy mitovy lanja amin'Andriamatoa Iera Jaunary Mampiana. Fa farafaratsa zany homologue singapourianina, zany hoe président Singapour zany na premier ministre singapourianina ny anjareo moa tsy misy président fa premier ministre singapourianina. Zay no mandeha mikabary miaraka aminy ohatra la limite zay no homologue satria chef d'état premier ministre raha tsy diso ako any. Fa tsisy ministre, tsy mba misy hoe un responsable étatique miaraka amin'Andriamatoa Iera Jaunary Mampiana. Dia izy nandeha ilingilingy ao anazy zany hoe raha zoina zany dia tokony hoe fédéral TBM ohatra zany niaraka tamin'ny vondron'ny mpandraharaha malagasy ny nandeha tany. Nandeha nanao an'izany fandrarana izany fa hoe fasilitena namorai ny TBM ohatra zany le fionana ao anaty le business forum. Inona loatra ny dia tena ilaina ny Iera Jaunary Mampiana any? Dia nefa jerevanao le programa présentation d'une vidéo sur Madagascar. Tsy maintsy atrehan'ny Iera Jaunary Mampiana ve zany? Mandeha ianao présentation an'le hoe economic overview of Madagascar ataon'ny gouverneur en banque centrale. Manaraka opportunité d'investissement ataon'ny DG an'ny TBM. Mandeha mipaozy, paozy kafe. Mandeha indray ny resaka ahoana moa zany le filazakana zany hoe anasa aloha dikako amin'ny teny malagasy hoe legal framework zany hoe ny tontolo araky ny lalàna zany andao ataontsika hoe ny environnement juridique zany ny sehatra iasana zany eo amin'ny lafin'ny lalàna zay indray ny famelabelarana manaraka. Inona amin'izay moa zany ny tena ilaina ny fandehanana Andriamatoa Iera Jaunary Mampiana any? Dia zay no mahatonga antsika alaim-panahy. Isika malagasy mahalala tsara fa misy problema goavana be Singapour sy Madagasikara amin'izao fotoana izao. Dia ny resaka olana mandeha amina tribunal mihitsy any Singapour amina resaka bois de rose. Izay ampatsahiviko kely anareo fa nampifanolana ny ekipa ny gouvernementa teo aloha tamin'ny andron'ny Col Roger sy ny ekipa ny gouvernementa tato aoriana tamin'ny andron'ny Jean Ravelonarivo. Fa tamin'ny andron'ny premier ministre Col Roger mois de mars 2014 manko ny tratra io pas de rose mbi nitsoana izy mois de mars 2014 ny tratra tany Singapour io bois de rose io. Mois d'avril ny Col Roger vao tonga teo amin'ny toerana na premier ministre azy. Fa ny zavatra misy dia izao, dépêché nankany an-toerana ny rano gouvernementa malagasy zany hoe tamin'ny andro ny premier ministre Col Roger Andriamatoa Antelme Ramparana izay ministre ny environnement tamin'izany fotoana izany, ministre ny tontolo iainana tamin'izany fotoana izany. Dia tany izy ny teny hoe ara-dalàna io fa alefaso. Nanana iamo ny gouvernementa singapourianina tamin'izany fotoana izany dia mbola tsy nandefa an'ilay izy. Fa etsakilan'izay tonga ny premier ministre Jean Ravelonarivo niova ny gouvernementa zany. Nandeha fotoana tsy fantatra izay fomba namahanany io problème tany. Fa ny zavatra fantatra aloha dia nigaza ny gouvernementa singapourianina io, fitsarana singapourianina marimarina kokoa. Tonga indray ny premier ministre Jean Ravelonarivo dia nandefa taratasy tamin'ny fomba ofisialy mintsoana efa tamin'ny anaran'ny gouvernementa premier ministre izy a hoe tsy marina fa ara-dalàna io raha patrie eo aminay aty Madagasikara fa anay io any fanjakana malagasy io ary tsy ara-dalàna ny voanio ny ala teto aminay nandeha nankany. Deux versions différentes zany hoe fomba zavatra roa samihafa mifanipaka zany ny teneniny tamin'ny andron'ny Antelme Ramparana sy ny teneniny Jean Ravelonarivo. Io no nampifanolana ary raha tadidintsika tsara Beboarmisa raha lava Beboarmisa izy hoe fa tsy voatazana anaty governementa tsony ara lay mpanahy ianao mieritreritra hoe zany ve misy ifandraisany daolo na ao Antelme Ramparana na izy samy tsy voatazana intsony. Fa
Fezavoehana andriamatao antely maramparana amin'ny bebary misy raha lava rehefa niteny mikasika ny Bois de Rose any Singapour io. Izay izany dia efa hahitana hoe nisy olana goavana be ilay izy. Naninona ny rahana ary niteny antely maramparana tamin'izany fotoana izany fa ny rahana izy nandeha nankany Singapour a, ny rahany gouvernementa malagasy izy fa isoana velona arivo nitsipaka an'izay niteny hoe tsy ny rahana izany izy. Izay ny zavatra nisy tamin'izany fotoana izany. Dikan'izay mbe nitsoana efa sao. Tamin'ny andro ny fitondram-panjaka tamin'ny andro ny governemanta talohan'ny Ravelonarivo izany nahazo caution ny fitondram-panjakana malagasy antely maramparana ny rahana anakany laza fa ara-dalàna io Bois de Rose io. Tsy voavary ny olana. Mametra mpanontanintsika amin'izao fotoana izao. Inona ny antony handehana ny era jaunary mampianina tampoka makany Singapour? Ka tena hoe tsy misy zavatra plus urgent, plus important, prioritaire kokoa ve eto amin'ny firenena mihoatra ny fanatrehana dinika andray andro a? Falandresaka raha nadevitra fotsiny fa melabelara-kevitra fotsiny hoe zao daholo ny zavatra misy any Madagasikara izay vitana direktera, vitana ministra, vitan'ny gouverneur amin'ny banque centrale, vitan'ny EDBM, vitan'ny DGN EDBM. Fa hoe raha mila mandresy lahatra izany dia tsika tenena ao anatin'ilay izy e. Fa vitan'olo-ka fa tsy voateratreha ny filoa era jaunary mampianina izany. Eo ny mampitombona an'ilay ahiahantsika mbe nitsoahana efaso. Eo no ataontsika hoe mampitombona an'ilay ahiahantsika ary mampitombona ny ahiahan'ny be sy ny maro ihany koa milaza manao hoe so de mba le resaka Bois de Rose ny azakazahan'ny filoa era jaunary mampianina any. Satria tsy voavaly problème, tsy mety voavaly problème ary andeha indray le procès. Normal ny olona raha mametraka an'izany ahia izany ary izany foana no hitakina amin'ny valiteny fanazavana mazava avany amin'ny fitondram-panjakana hoe omeo amin'ny anaran'ny transparence ny vahoaka malagasy, omeo fanampanazavana. Inona loatra andeha tena amin'ny justifie ny fandehananao any andriamatoa président sachant pertinent azafady tsika mahalala tsara fa misy resaka problème ana Bois de Rose any Singapour. Ka maninona n'izao le resaka adevitra momba ny resaka fandarana any Singapour ny atao tena hoe investisseur andeha ataontsika hoe tena hoe tsena urgent be tsy maintsy hoe andehanana ve le tsenana fandrarana any Singapour? Ny atsy Afrika, ny atsy Afrika raha tsy mbola vitantsika akoryny manao fandrarana manamorana izany. Nany eto azy fantitsika tenena izany hoe raha mba andeha anafika anafika mialatsiny amin'ilay fitenenana hoe hiezaka hitady sokatra amina marché any ivelany izany hoe tokony mba lay mpanahy ianao izany ny atsy Afrika na ny Afrique du Sud ary sahirana manao fandrarana eto Madagasikara mbintsoana ifson. Io tena hoe voisin antsika imedia na ny fampandrara morisianina azy voatery anokafanao zone économique spécial mbola hiditsika hevitra ihany koa izany fa mbola olana eto amin'ny firenena hoe manana droananao an'izany ve era jaunary mampianina? Na ny ato amin'ity nosytsika ranomasimbe indianina ity ara dia maninona ranomasimbe indianina ihany raha teo koa moa izany fa maninona no hoe tsy maintsy mandeha mankany Singapour ary tsy maintsy amin'ny filohan'ny repoblika ao anatina vanim-potoana izay mabeadevitra mikasika ny resaka Bois de Rose mbola tavelany ka hoe miazakazaka ny fitondram-panjakana mietofe an'ilay raharaha manarona manarona na manakona n'izay raharaha izay apetrantsika izany fanontania izany fa ny tena marina dia ny tokony hahafahan'ny olom-pirenena malagasy mitaky fahafahana fa la non tsy fafana fa mangarara transparence ao anatin'izany fihetsiky ny fitondram-panjakana izany. Izay mbe nitsoahana efaso no adihevitra izay apetrantsika ao anatin'izany resaka izany ka mahatonga antsika hanao an'izany fanamarihana izany hoe fa ahoana ny fandehany ary maninona ny fitondram-panjakana no ataontsika izany hoe atao kasety izany ohatra ny hoe atao takotakona izany izany trangajavatra izany ohatra ny fahazaran'ny filohan'ny repoblika dia mivoaka ny ivelana any dia tsisy mahalala fa tony moa ny fuite meloa tamin'ny mpanao gazety ilay vaovao fa tamin'ny fomba ofisiala ange tsy ny communiqué an'izany mihitsy ny teo anivon'ny présidence de la république nareo ministèra voakasika ireo e.